15 taona aho niteraka Safidy satria no tsy fahafantarako na bevoka, classe de seconde teny amin'ny lycée. Le megna tsy rô hitsoko izy efa be efa bolagna tamin'izay le nijano fianarana. Sarotra ty miteza jaja amy tegna mianatsy sady mbô kelikely satria mbô tokony hilalao tahaka azy ary mbola tokony hianatsy. Ndray tegna magnety nama tegna magnisy blouse zao le tena magniry handeha koa fe engageva izany, tsy afaka hanao akory fa tsy maintsy magnabe azy amy ty raha ny azotegna. Ny nanaovako Life Skills zany, nisy namako nitaogna ahiky hoe andao gianao Life Skills satria ao misy fahaizana miatrika ny fiainana, fagnentagna, fagnabeazagny manahaka anareo fa niteraka kely io. Le niditra amizay raha fa tapa-kevitra nisoroatsa agnarana. Tsara raha toa ka mba mifankafantsy agnarana zany tikany. De agnarako moa i Banay, animateur Life Skills. De zahay animateur zany midina any amin'ny fokontany magnazava le critère ilana ao aminaty fampiofanana hoe zaza mianatra miaraka amin'ny tsy mianatra, 10 taona hatramin'ny 18 taona, fa indrindra indrindra le ajaja tsy mianatsy tsokandaharana an-dakilasy zany. De ao anatin'le fampiofanana zany dia ravahina kilalao na animation, fifampiresahana, fifanakalozan-kevitsy eo amin'ny tanora zany. De ao anaty fampiofana koa dia misy ireo lohahevitsy maro de herisetra, vovoka aloha loatra, tsy fampanambadiana zaza. Ty tombotsoa azoko amin'ny Life Skills zany nahaizako niatrika ty fiainako afara agny, ary ty tombotsoa niazoko tao nampihariko amy ty namako atao mila fagnentagnana koa hoe tsy mila manao bevoka alohan'ny 18 taona toa ahy satria ratsy teraka aloha loatra ary mbola tokony hianatra, mbo tokony hilalao. Le amizao rô miezaky hagnatsara ty fiaignako ary nagnampy ahy koa programme ny Life Skills hahaizako hiatriky ty fiaignako, ary miezaka raho mba ho sage femme ary zanako koa ezahako mba ho filoha république. Oh là là! Oh là là! Oh là là!